Andrui, Anusi, Aratsi Mwandrefa, Nanutena Yanzadin Musari, Arakintat Trini BNGRC, Misuro Twera Naze Asfana Pina Mike, Avam Nibank Mubansaka Feto Madagascar. Evanatum Kanjuani Fizarana Izan, Wamni District and Yambusari and Sim. Mifani Jandaranam Zan, the Amaru Rotunga Nanatra Fanapin, Tenam Nibrawa ni BNGRC, Tenetan Mur, Vula Ravuav, Sitira Kutuarsan. Faritra telo indray, Anosy, Androy ary Atsimo andrefa na tena iara ny mosary amin'izao fotoana izao araka ny tatitra izay nataony BNGRC raha ny tatitra trany dia fianakaviana misy telo arivo ao anatin'ny komunita Nandava, Ifotaka ary Tsivory ao anatin'ny distrika Anamboasary Atsimo no kendrena aloha ahazo ny fanampiana maika sakafo sivifolo taona ahitana vary sy voamaina no efa tonga ao Anamboasary Atsimo rehefa mandeha ny fizarana izany. C'est un terrain ni banque mon bani saka fait Madagascar, c'est un ni PAM, ni l'Alliance Club, ni BNGRC. Amin'izao fotoana tsika miteny izao ny tena marina fa voamafy daholo izy rehetrarehetra fa ho ny faritra Anosy ny tena hita hoe tena voamafy indrindra noho izany a ny azakazaka ny fitondram-panjakana ny azakazaka ny mpiara-mbonavitra ianareo namana izay tsy mahafoy mpiarabelona amin'ny malagasy rehetra nanao an'ilay fanomezana tsika miteny izao izany a akoatra nefa natao tany aloha fa tato anatin'ny herinandro fotsiny tamin'ny nanaovana soni tsy teto moa ny tenako fa ny mpiara-miasa ny teto tamin'izay fotoana izay a lay fiaraha-miasa amin'ilay hoe banque alimentaire de madagascar raha vao miteny an'io zany tsika hoe banque alimentaire de madagascar a dia ny miara-miasa amin'io ny fanjakana amin'ny alalan'ny BNGRC dia ry zareo ao amin'ny PAM sy ny Lions Club tsika miteny zao a ao amin'ny faritra Anosy io zao a amin'ny distrika ny mba distrika ny iza moa ty Amboasary Atsimo efa misy sakafo any a valopolo taona efa sivifolo taona azafady sivifolo taona efa zaraina amintsika miteny zao no ezahana amin'io a ao anatin'ny région anaky nao commune anakefatra Tanandava Berano a Ifotaka Tsivory miara-miasa araka lazaiko teo ny fanjakana amin'ny alalan'ny BNGRC moa ny fanjakana dia manao ny coordination zany miaraka amin'ny mpiara-mbonantoka dia misy vary reo a misy voamaina reo a misy mangahazo dia misy menaka anisany efa nahazo ny fanampiana ny mponina ao anatin'ny kommune ambanivohitra Tanandava fanampiana ratsakafo ary miampy fitafiana no natolotra fianakaviana efajato tao an-Tanandava distrika Anamboasary Atsimo androany.